Miarabantsika indray amin'ity ariva ny alakamisy fa efatra ny volana aogositra ity ato anatin'ny fandaharana mandray vahiny manokana eto amin'ny fahitalavitry ny M3TV amin'ity ariva ity. Vahiny mpanao politika no resitsika ato anatin'ny fandaharana mandray vahiny manokana amin'izao fotoana izao dia ny sekretera nasionaly ny antoko politika PSD Ramatoa Eliane Bezaza. Miarabanao tompoko. Miarabanao namana Hervé ary faly ihany koa miarahaba ny mpijery rehetra ny chaîne M3TV eto amin'ny faritra Boiny. Ya, eo amin'ny telopolo minitra mahery eo ny fifampiresantsika dia resadresaka ifanaovantsika miaraka amin'ny Ramatoa sekretera nasionaly ny antoko PSD eto Madagasikara. Ny resaka politika eo ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny zava-misy eto amin'ny firenena dia ho anisany horesana miaraka amin'ity Ramatoa sekretera nasionaly ny antoko PSD ity. Ramatoa sekretera nasionaly, fantanina voalohany apetraka aminao ny fahitanao ny zava-nisy inona marina moa tompoko ny zava-nisy tamin'ny repoblika voalohany izay. Eny tompoko, rariny dia rariny raha ohatra ianao ka manontany an'izay satria ny antoko PSD dia antoko ny lovaina tamin'ny repoblika voalohany tokoa satria Andriamatoa président Philibert Tsiranana no namorona azy. Alohan'ny resaka hoe ny repoblika voalohany angamba dia mamela ahy ianao iresaka kely ny repoblika. Fantatra fa tamin'ny 14 oktobra 1895 no teraka ny repoblika malagasy. Ny azo tsorina angamba dia hoe 14 taona izy io zany teo amin'ny fitondrana. Nanao zay tokony atao rehetra mahafirenena ny firenena hoe nation malgache, namorona ny nation malgache sy ny unité nationale satria fantatra tsara fa tamin'ny tantara dia fanjakana maromaro no nisy teto Madagasikara dia tsy maintsy ny foronina zany hoe nation malgache zay misy ny foko rehetra isan-karazany teto Madagasikara. Ny zavatra mampalahelo voatonga ny taona 2017 izay niongana ny repoblika voalohany dia lasa natao tantara tsy nirarahina tsony zany le repoblika voalohany ary tsy vitan'ny repoblika voalohany fa ny repoblika mihitsy ka izy io anefa mety hoe nisy zany ny tsy fankasitrahana ny politika ny président Tsiranana tamin'izay fotoana izay na tonga ny reny 13 mai 1972 ireny kanefa kosa betsaka ny olona nanao ny repoblika ary ny repoblika dia firenena tsy olona tokana nanao azy fa misy ny saina telo soratra fotsy mena maitso natao zay mariky ny repoblika malagasy izy io couleur ny entiko io satria symbole ny PSD ihany koa zany symbole ny repoblika malagasy zay misy olona nanamboatra an'io Andrianomero Neuvson ny anarany io olo io olo manga ny firenena manana taranaka izy io dia ohatran'ny repoblika ihany koa dia odiny tsy hita. Misy ny tononkira ny Tanindrazanay Malala misy olona namorona io Pasteur Rahadjason ny anarany dia ohatran'izay ihany koa odiny tsy hita olo manga ny firenena. Misy ny feonkira ny Tanindrazanay Malala zay nisy namorona ihany koa Raharsoa Norbert ny anaran'ilay olona namorona dia atao odiny tsy hita. Mampalahelo daholo zany rehetra zany satria atao odiny tsy hita ny fisian'ny repoblika atsika zay azavaiko ihany fa fototra izy io. Ny repoblika dia fototra ka rehefa mametraka fototra ohatrany hoe manamboatra trano manao fondation dia tokony ambonin'iny fototra iny no anaovana ny rindrina. Ny antsika nefa tsy ohatr' zany, nanao fondation isika dia any ankafa no nanaovana ny rindrina dia zay angamba no mahatonga ny repoblika antsika ohatrany zavatra tsy
tsy dia maropototra loatra. Raha matoa secrétaire nasionaly rehefa miresaka nyty hoe resaka république voalohany ity sika anatin'ny république fahefatra no misy asika amin'izao fotoana izao matetika manko ny hoe tsy mody tsito izy ianao ny zava-nisy tamin'ny république voalohany iny inona zany ny hoe mety misy paikady ve ahafahan'ny antoko PSD manokana hoe mamerina an'izay lazany sy zava-nisy tamin'izay république voalohany izay. Eny tompoko ny paikadiny raha tena marina dia amerina ny république zay ny tena izy satria io république io no mampifandray antsika mianakavy eto Madagasikara. Io no mahatonga ny olona rehetra hitovy eo anatrehan'ny lalàna. Io no mahatonga ny firenena ho firenena. Ary io zany no mampitambatra ny foko rehetra eto Madagasikara. Ka io zany tsy mampalahelo fa rehefa hoe mody tsy hita ny république dia mody tsy hita daholy hidirako amin'izay le hoe zavatra natao tamin'ny république voalohany. Ohatra fotsiny amin'izany ny fampianarana izay io zany tena fototry ny fahitako azy tsy fanjariany zavatra misy ankehitriny satria ny fampianarana tamin'izay dia ny eritreritry ny fitondram-panjakana dia hanome ny zaza malagasy fampianarana avolenta izay manandanja amin'ny iraisam-pirenena. Ary natao tamin'ny teny frantsay zany fampianarana izany. Misy ny olona sasany milaza fa tia tanindrazana nefa ny fitiavan-tanindrazana tsy hoe akory fanilikilihana ny hafa fa tokony hoe fandraisana ny kolotsainany rehetra fa ny anao no tena ataonao ho fantatry ny zanakao. Nisy teto ny lazaina hoe fanagasiana ka ny fanagasiana tompoko dia aminay antoko PSD ny fahitanay azy dia tena nahazo lalana tsy izy. Natao laboratoire ny zaza malagasy sy Madagasikara. Ny fanagasiana dia mody nalaina zany ny zavatra tsisy eto Madagasikara, zavatra ny andafy ihany, dia ny foronana anarana teny gasy. Ny zavatra eto Madagasikara tokony ho fantatry ny zaza malagasy anefa tsy nampianarina azy. Ohatra fotsiny alaiko amin'izany ny zava-maniry. Ohatra zao hoe ny bois de rose tompoko tsy ny anaranay tany ampianarana satria za manokana dia tena génération ny fanagasiana. Nianatra mihitsy zahay ny kajy, nianatra ny zavatra rehetra ny siansa natao teny malagasy. Ny ampoule moa iny tena hitako hoe typique hoe takamoa. Izy no mampiasa an'izany fa ampoule foana ny tenenina rehefa mividy an'iny any am-pivarotra. Dia tsy ny zavatra maniry eto Madagasikara, ny zavatra misy any ambanin'ny tany ny tontolo iainana malagasy no ny anaran'ny zaza malagasy. Hany ka io no mahatonga hoe tsy mifanaraka amin'ny zavatra misy eto Madagasikara ny fahaizan'ny zaza malagasy. Dia mbola nanampitrotraka koa zany any amin'ny université namoaka intellectuel maro karazany fa mbola tohin'iny ihany dia tsy mifanaraka amin'ny zavatra eto Madagasikara, tsy mahagaga raha ohatra ka tsy hanasa ny hafaran'ny ankizy malagasy ny ankamaroany. Zay zany ny zavatra hitako hoe ny zanaka malagasy ampiadivina amin'ny vahiny. Dia iny zany tsy ekenay satria marihana fa ny fahalalana rehetra eto amin'ity planète tany ity, le planète Terre, dia efa betsaka ny olona nanoratra azy. Ny nanao recherche ny manam-pahaizana rehetra nanomboka tany amin'ny fahagola tany. Fa ny olona nanoratra an'io tompoko dia tsy tamin'ny teny gasy ny nanoratany azy. Ka raha ohatra ka ilaina ahay raha ny zanantsika dia tokony ahay ny teny vahiny. Tsy midika kosa zany hoe ariana ny teny malagasy, tsy tompoko. Efa nazavaiko teo fa ampianarina ny zaza malagasy ny zavatra misy eto Madagasikara. Fa tsy maintsy sahaniny kosa ny teny vahiny mba hianarany ny fahalalana rehetra misy eto ambonin'ny tany. Ka raha ohatra ka ny zava-nisy dia hoe ny teny malagasy ihany no nampianarina ny zaza malagasy dia avy hatrany dia manabado azy zany fa manaka anazy tsy hahalala ny zavatra misy eto ambonin'ny tany.
na dia misy aza ny internet na dia misy aza ny boky rehetra isan-karazana dia tsy ahazo an'izany manko le zaza malagasy indrisy ka io zany a misy réforme be dia be tokony eritreretiny fitondram-panjakana fa tsy vitany hoe mampiditra mpampianatra fram dia io ny résultat tsisy réforme hoe fieritreretana zay mihitsy ny zavatra tsy misy tokony eritreretina tsara hoe ahoana moa ny tokony atao amin'ity fampianarana ary tsy olona ray ny mieritreritra azy fa hiarahan'ny rehetra mieritreritra io na ny antoko politika mpanohatra aza tokony mba andraisana hevitra fa tsy hoe vitanao rery io fa ianao ny eo amin'ny fitondrana dia tsisy afa-tsy ianao ny mahavita dia io zao ny zava-mitranga BPC mananika ny 20% ny résultat mialatsiny miteny amin'izany ary tena malahelo fa tena mibado ny zanaka malagasy ho an'ny antoko PSD manokana inona ara ny hoe sosikevitra hoentinareo any ministera fanabezam-pirenena ahafahana miverina sy hoe ahafahan'ny zaza malagasy ihany koa mafehana izay teny vahiny izay voalohany aloha tamin'ny première république dia nanandanja zany atao hoe mpampianatra izany nanana ny hasiny sy ny mahaizy azy eo anatrehan'ny fiarahamonina raha ny karama mijerena dia tena anisany ambony indrindra zany mpampianatra zany tamin'izany koa moa ny olona rehetra ny rehefa na fonctionnaire na privé tsara karama ny fiainana nanaraka norme ataontsika an'izany zany hoe raha ny karamany fianakaviana anankiray dia ampy nandoavana ny charge rehetra toy ny hofantrano ny jirama sy ny karazany ny écolage sy ny fahasalamana moa maimaim-poana dia misy ambiny afaka nividy tomobile ny olona vaovao avy any amin'ny concessionnaire afaka nividy trano ny olona tamin'izay fotoana izay ka iverenana le resaka fampianarana tokony averina ny lanjan'ny mpampianatra eo amin'ny fiarahamonina satria tsy te hiresaka aminareo fa tsika rehetra samy mahita hoe ahoana zany mpampianatra zany amin'izao mialatsiny fa tena latsa-danja ary tsy iriny ankizy intsony hoe anao mpampianatra izany ka iny aloha anankiray lanja eny amin'ny fiarahamonina eo koa le fampianarana n'le mpampianatra taloha ny nisy an'izany école normale zany dia zany sekolim-panjakana zany sady maimaim-poana no ambony niveau fa amin'izao misy ny mizana tsindriny ilany sasany zany rehefa manambola ny amin'ny privé ny aty an-tanan-dehibe rehefa EPP misy mpampianatra tokony io maimaim-poana fa ny any amin'ny any ambanivohitra ny tena loza satria tena le hoe mpampianatra fram dia tena ny école privée zay tena privé le izy fa tsy marina hoe sekolim-panjakana tsy mitovy ny zaza malagasy rehetra resaka fampianarana izay raha matoa secrétaire national ny antoko PSD resaka politika indray sika anatin'ity fantaniko manaraka ity raha ampitahana tamin'ny république fahaefatra sy ny république voalohany zafady sy ny république fahaefatra ahoana ny fahitany antoko PSD an'ity fitondrana tanatin'ny république fahaefatra ity inona no lesona azotoana amin'izay indrindra tokoa ny tena lesona goavana azotoana amin'ny république voalohany dia ny fiahina ny tombotsoam-bahoaka ny république voalohany dia tsy nieritreritra afa-tsy ny tombotsoam-bahoaka ary amin'izao fotoana izao dia tsy mieritreritra mihitsy tena mifanohitra amin'izay tsy mieritreritra mihitsy ny tombotsoam-bahoaka tenenako an'izany diso be ireo ny laza hoe néocolonialisme zany hoe niala ny fanjanahantany dia mbola fanjanahantany amin'ny endrika vaovao satria mbola nijanona teo ny frantsay satria mbola nanjaka ny teny frantsay sy ny sisa dia izay ny tena masaka tao ampony ankamaroany tsy hoe ankamaroany ny intellectuel indrindraindrindra satria tany ankatso moa ny tena misy ireny grève ireny nefa eto dia hanazava hoe tsy tokony ohatran'ireny ny fieritreretana azy satria izao ny tena tao anatin'ny lohany mpitondra
nisy tamin'izay fotoan'izay a nilazaina hoe guerre froide tsy tokony fitana ny vahoaka hoe zavatra eto Madagasikara ihany no jerena fa tokony jerena ny tontolo ny ainana. Ny guerre froide dia niady amin'ny ireo firenendehibe tandrefana sy ireo firenendehibe tatsinanana izay ny firaisana sovietika no nanjaka tamin'izany amin'ireo tatsinanana ary nanana firenena antsoina hoe pays satellite izay tsorina fa koloniany ary taony tena nanjaka izany hoe dictature izany. Fantatry président Tsiranana zany satria tamin'ny 1946 1977 izy dia nianatra tany Europa ary tany Europa tamin'izany fotoana zany dia vao vita ny ady lehibe faharoa hitany daholo ny nanorenana ny mur de Berlin hitany zany resaka Prague zany zany Yougoslavie zany ary fantany ny aratsy ny resaka communisme ka ny antao an-tsainy dia tsy mila an'io mihitsy ho an'ny Madagasikara. Dia ahoana moa ny ataony firenena vao nahazo fahaleovantena izay mahita hoe ny Corée nizara roa tatsimo sy avaratra ny Cuba lasa satellita ohatran'izany koa ny Vietnam nizara roa dia nisy zany ilay danger teo an-tampidoantsika hoe raha tsy mahay isika dia ho lasa izarazara ihany koa. Zay no nahatonga ny repoblika voalohany nijanona tamin'ny frantsay satria aleo ihany ilay kolontsaina zay efa fantatra tambitambezina hanome fahaleovantena ary hazo zany fahaleovantena zany tsy nisy raha latsaka satria tamin'ny 1770 teto nisy ady nisy olona be da be maty any amin'ny 100,000 morts statistika ny frantsay zany ka tsy aratra goavana be zany tamin'izany fotoana zany ka ny tao an-tsain'ny président Tsiranana tsy mila intsony isika raha latsaka tsika nefa mila fahaleovantena tsika nefa mila fiarovana tsika nefa tsy manana an'le moyen iarovana dia tsika koa zany hoe ohatrany hoe équation mathématique zany tsika mila ny fandrosoany vahoaka malagasy tsika mila ny fiadanany vahoaka malagasy tsika tsy maintsy miaro tena amin'ny resaka ivelany dia inona zany ny vahaolana aleo hijanona amin'ny frantsay satria fantatra tsara fa tsy ahasaha ho tonga eo ry zareo na tatsinanana na tandrefana raha ohatra ka mbola manana an'izay isika. Dia ahoana ny fipetrak'izay tato amin'ny politika anatiny dia afaka tamintsika zany ilay vesatra ny fividianana fitaovam-piarovana goavana les courses aux armements tamin'izay fotoan'izay manko nisy an'izany hoe courses aux armements mividy an'ireny blindé avion goavana sy ny karazany reny lafo be reny tsika tsy manambola hividianana an'ireny ary raha ny tsaratsara zany tsy hividy an'ireny fa ampiadana ny vahoaka malagasy. Dia zay zany ny vahaolana hitan'ny président Tsiranana avelao ho an'ny frantsay reny ny ino moa tafika an-dranomasina sy ny tafika anabakabaka reny manko zany ny tena lafo fa ny tafika an-tanety no ny tazomintsika malagasy tao anatin'ny accord de coopération ary io ihany koa zany no isorana ny repoblika voalohany nanao an'izany accord de coopération izany satria ny matanjaka miaraka miaina amin'ny tsy ataoko hoe faible fa tsy matanjaka raha oharina amin'ny amin'ny fampandrosoana dia raha ohatra ka zay ane no raisina tsy maintsy kolonia foana nefa noho ny accord de coopération zay contrat dia mba ambany le kolonia hoe fanaraka tsika samy mahaleo tena ireto no ataonareo ireto kosa no ataonay dia ao anatin'izay io resaka hoe accord de défense zay azavaiko aminareo zao rehefa miala amintsika zany ny resaka fividianana avion lafo vidy efa fantatra zany fa tsy ho isy aty amintsika zany ady zany dia afaka mifantoka amin'ny fampandrosoana ny vahoaka malagasy ny miaramila an-tanety zay noraisintsika ne fantatra fa tsy hiady nalefa nanao service civique nalefa
nanampy ny tantsaha sy nampianatra ny tantsaha amin'ny alphabétisation amin'ny fambolena zay lazaina hoe miaramila fotaka satria zany miosopotaka miaraka amin'ny tantsaha mampianatra ny tantsaha zany na tonga ny tantsaha bien encadré nisy olona nampianatra ka ny vokatr'izay namokatra tsara ny tantsaha malagasy tamin'ny vaninandro ny république voalohany tsy tsapany sasany zany zay fanazavana izay fa ny zavatra hany hita satria vokatry ny fankahalana dia hoe vazaha fotsiny betsaka eo eny tompoko vazaha ny betsaka fa misy antony ilay izy ary ny antony a tsy hoe coloniser akory tsika fa tena fitiavan-tanindrazana ranoray fitsonjovana ny vahoaka madinika fitsonjovana ny tantsaha fitsonjovana ny famokarana eto Madagasikara ka zay zany ny mba hoe ary azo lazaina aza fa président Tsiranana no Nelson Mandela voalohany tamin'ny tantara satria raha ohatra ka oharina amin'ny politika nisy tany Afrika Atsimo Nelson Mandela ilay olona niady ho an'ny fanatsaharana ny fanavakavam-bolokoditra tany amin'ny fireneny Afrique du Sud izay nigadra tanatin'ny 17 taona nohon'izay tolona nataon'izay rehefa afaka gadra izy dia inona ny nataony ny teny daholo ny ray firenena aminy hoe andao roasina ny fotsy hoditra tsy nanaiky izy satria ozy izy fankahalana zany za tsy manaiky an'izany fa za dia mitsinjo ny tombotsoan'ny vahoaka sud-africain ka ilaintsika ireo olona fotsy hoditra ireo fa raha ohatra ka roasintsika ireo tsy fankahitana ny ady sy ny fankahalana hanjaka eto amintsika dia notazominy ary zany tena politika mipitiavana goavana indrindra zay ideraina za dia anisan'ny tena miderana zany filohan'ny Nelson Mandela tombokola Nelson Mandela izany satria raha zao any Afrique du Sud dia fandripahalemana ny misy fandrosona ny misy ary miaina ao anatin'ny fifankatiavana ny olona mainty hoditra sy ny olona fotsy hoditra dia miverina eto Madagasikara inona ny nataon'ny président Tsiranana tsy nandroaka vazaha mihitsy izy aleo izy izy miverina amintsika amin'ny alalan'ny fampianarana satria efa betsaka loatra ny zavatra nalaindry zareo ny entina tany aminy tanatin'ny 80 taona ny fangejana ka nohon' izany farafaratsiny aleo mba miverina aty Madagasikara ary fifankatiavana maha-kristianina satria mitonona ho kristianina foana sika malagasy dia tsy valifaty no vahaolana zay ny rahan'i Jesosy ataontsika fa fifankatiavana ka eo zany mampalahelo fa nanomboka tamin'ny taona 2070 dia fankahalana tanteraka ny nisy teto asoro ianina fa tsy mety vonoa ianina fa tsy mety vonoa tanteraka ny lazany ianina fa tsy ilaina tsony ovao ny tantara fa tsy ilaina tsony dia io fankahalana io no nanjaka tsikelikely hatramin'izao tsika miteny zao dia afaka mitenytsika fa fankahalana ny manjaka eto amin'ity fireneny ity ka ny antoko PSD tompoko dia amerina tanteraka ny fifankatiavana sy ny politika mahomby zay nataony PSD tamin'ny fotoanandrony satria tsika tsy hoe hametsovetso foana fa tsy maintsy mijery ny hoavy zany ny antony tantarana ny lasa rehefa resana ihany ny resaka tsy fandriampahalemana eto Madagasikara ary ny zava-misy ihany koa raha matao sécurité nationale tsy miafina aminao isaka isanka minitra dia misy hatrany ny von'olona ny fanafina amin'ny tambaza taon'ny 2 jolay ho an'ny antoko PSD manokana inona ary nanao hoe ny fahitanareo an'izay zavatra zay ny resaka tsy fandriampahalema eto Madagasikara izay nisan'ny tena nahazo vala tokoa eny tompoko mampalahelo satria ny famonoana daholo zany ny vaovao misy eto hoe rehefa miresaka vaovao tsika eto Madagasikara dia famonoana mamono ny dahalo tsy misy fandraisana andraikitry ny fitondrana mbola tsy hitako hoe inona nataon'ny fitondrana ka hoe nanafoana ny dahalo mamono ny kidnapping nisy zaza natao kidnapping teto amin'ny fitondrana maty dia tsy fantatra zany hafarana nisy zanakakarana hatramin'izao tsy hita efa firitaona zay efa tsy fantatra zay hafarana dia inona ny mba nataon'ny fitondrana matoa misy le kidnapping zany hoe sauvé dia angamba nandoa vola tamin'ireo olon'ireo zany le victime fa ny andraikitry ny fitondrana tsy fantatro mihitsy
ny mpitandro filaminana mamono olona miala tsiny ihany koa miteny an'izany fa zavatra marina zany na dia tsy dia tsara aza ary tsy tsara mihitsy ny fahantrana sy ny mosary mamono olona nefa ny vidin-javatra midangana ihany inona ny fandraisana andraikitra ny accident de la route mamono olona mbola vao tsy ela teo tsika na eno accident tena mahatsiravina inona nefa ny nataon'ny fitondrana mba tsy hisian'ny accident intsony tsy resahana ntsony ny halatra tolampaty iza no efa nigadra tamin'ny halatra tolampaty mba naheno ve nareo misy olona nigadra satria tratra nangalatra halatra tolampaty ary iza no ambadika ireo halatra ireo ny fangalaran'omby fantatritsika tsara ne fa diovina ny taratasin'ireo omby ireo ary tsisy manao an'io fa tsy ny fonctionnaire mba iza moa ny délégué ny communal mba nigadra satria nanadio taratasy famonona ny halatromby dikan'izany raitsy kombakomba tanteraka amin'ny famonon'olona eto Madagasikara ny fitondram-panjakana isika vahoaka efa dontiny io fijaliana io zany dia ohatran'io efa tsy mahatentsony ary tsy omentsiny ny fitondrana manao fiatsaram-belatsihy mpifidianana azavaiko ohatra zao ny accident le STK vao tamin'ity herinandro ity dia mivoaka daholo izy mianakavy any amin'ny hôpitaly HGR Mamangy satria inona ny antony satria tsy ho ela dia ho tonga ny fifidianana mendrikana propagande zany le zay mihitsy ny zavatra tokony ataon'ny fitondram-panjakana ny dia manao lalàna mamoaka décret any amin'ny conseil de ministre na any amin'ny assemblée nationale hoe maninona ny lalantsika 4 metatra nefa ny tomobile 10 metatra avela mandeha dikan'izany anefa accident ho avy dia tokony manao lalàna hoe tsy azo ataontsony mampiditra tomobile lehibe noho ny lalana misy ohatra satria mitsinjo mba tsy hahafaty ny vahoaka malagasy any amin'ny accident de la route misy fepetra tokony ho raisina move nanao an'izany ny fitondram-panjakana fa mijorojoro eny amin'ny hôpitaly milaza fa andoany lany rehetra sy ny karazana efa nanao an'izany ane tamin'ny 26 juin 2013 tamin'nisy bomba nipoaka tany Mahamasina nefany betsaka ireo fianakaviana mitaraina izay victime tamin'izany bomba nipoaka zany fa nivangivangina namena vola kely dia vita hatreo ny tantara fa tsy nitohitsony ny fanampiana anefa misy olona sembana vokatry ny zavatra iny dia zao indray miazakazaka hitam-bahoaka nisy ane accident tany Anjozorobe tamin'ny heritaona mahatsiravina ihany koa dia efa nilamindamina zay fa tsy antsony satria mbola lavidavitra ny fifidianana tamin'izay tsy mba nitsangana tarina izy mianakavy mialatsiny indrindra miteny an'izany fa zay zany le zavatra iainany vahoaka malagasy dia ny lalàna tokony hanatsarana ny fiainam-bahoaka ny tokony atao dia ny fitsarana isan-karazany koa eo misy zavatra tokony lazaina koa amin'io satria ny fitsaram-bahoaka zao tena torin'ny olona hoe manao fitsaram-bahoaka aoka isika heritreritra fa ny fitsarana teto dia ny fitsarana ara-dalàna ihany no kely indrindra za tsy miteny hoe tsy nisy satria misy ihany ireo mpitsara manao ny asany fa rehefa miditra ny lapany fitsarana io tompoko dia kolokolo ihany no anatin'io zay tsy maintsy mamoaka kely foana zay vao misy zavatra mandeha am'loniny milahatra ny olona mitady ny olona tompon'andraikitra isan-karazany ao nefa tsy tokony ho zay tokony dossier no étudier ny mpitsara fa tsy tokony ho hita akory ny olona raha tsy hoe juge d'instruction anao an'le fanadiadiana fa tsy zany no mitranga dia fitsarana nisy teto fitsaran'ny mpanan-karena satria izy no mandovola fitsarany mpitandro filaminana satria manao zay tiany atao lazaina fa dahalo ny olona dia ataoviny moka fitsaran'ny gendarme fitsaran'ny polisy ohatran'ny tany Antsakabary izy mihitsy zany no mandeha manao valifaty amin'ny tiavana azy fitsaran'ny mpitondra amin'izay olona hoe manotra ka tsy tiany hoeno
ny vahoaka irery a no victime ny fitsarana isan-karazany nisy teto ka izaho a tsy laza mihitsy hoe tsara ny fitsaram-bahoaka nefa kosa io zany tokony misintona laklosy hoe aleo mihitsiny a iverina ny fitsarana ary efa misy zany satria mahita fa ny syndicat ny mpitsara ohatrany hoe fa tonga saina te iverina amin'izany fitsarana ara-dalàna araka ny tokony ho izy zany ka eo zany a tokony ampiarahana mihitsy ny toe-tsainy fanjakana mpanatanteraka na exécutif mba hanajany zany fa zany ihany no lalana tokana hiverenany ara-dalàna eto amin'ny firenena. Betsaka izay fanamarina ny oetin'ny secrétaire national ny antoko PSD izay ho an'antoko PSD manokana ary mpitondra manao ahoana no tokony hitantana nyity firenena malagasy ity mba hialana amin'izay tsy fetezana izay eo ny resaka politika ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny fitantanandra ny anivon'ny fitsarana eo ihany koa ny fanehoan-kevitra politika ihany koa dia nisy ny fanamarina ihany koa nataon'ny antoko PSD teo izay mpitondra manahoana hoe iaho no tokony hitondra raha eo anivon'ny antoko PSD manokana. Eny tompoko raha ny zava-misy amin'izao zany raha fehezina kely le zavatra nyteneniko teo dia mpitondra misy aloha dia manao an'le lazaina amin'ny teny baiko hoe non assistance à peuple en danger satria famonoana daholo ny zavatra mitranga tsisy andraikitra raisina fa mbola misy zavatra hafa hoe laharam-pahamehana nefa inona moa no tokony ho laharam-pahamehana raha tsy hoe sauver des vies ozy ny vazaha hoe arovana ny ain'olona ho faty ka rehefa tsy manao an'izany dia la azo lazaina hoe crime contre l'humanité mihitsy ny zavatra mitranga eto hoe manaiky ny famonoana ohatry ny vonomoka ny vahoaka malagasy isan'andro isan'andro ka zay aloha ny mialatsiny amin'izay fa tsy tokony ho isy fa zany mpitondra zany a ty tany ny Madagasikara ty dia tany tena tsara nomeny zanahary sy ny razana antsika ohatra ny sambo izy ity ka rehefa simba izy ity a dia miara-midoboka tsika mianakavy miaraka dobo ka ny mpitondra ilaina dia ny mpitondra mba tsy adobo ny sambo aloha mba hijery lavitra manana tanjona manana vina tsy ho an'ny tany fotsiny fa ho an'ny vahoaka ho aminy. Raha matao secrétaire national ahoana ny jerevana hoe ty mpitondra ty tsy mpitondra ampadobo an'le sambo Madagasikara ahoana ny jerevana an'izay mety misy masitsivana aveo atao hijerevana an'izay tsy dia fantatro loatra raha misy masotsivana fa fandiniana ny zava-misy aloha ny tokony atao satria zany hita maso fa voageja ity firenena Madagasikara ty satria mahatonga azy voageja tsy mahazo ny lazaina hoe droits fondamentaux humains minimum ny zon'olombelona farafahakely tokony ho azon'olombelona eto an-tany ny vahoaka malagasy ny ankamarony. Inona moa reo zo reo dia ny zony misakafo, ny zony mianatra, ny zony ahazo an'izany hoe fahasalamana izany ary ny zony mamelon-tena amin'ny alalan'ny asany ao anatin'ny fandriam-pahalemana. Izay zavatra rehetra izay zo fototra farafahakelin'izay zany no tokony atolotry ny fitondram-panjakana ataony asa mba izay gasy isan'isany na gasy iza izy na gasy iza naiza misy azy tokony ahazo an'izay zany ny tokony mitondra eto Madagasikara ary ny mpitondra dia ohatrany hoe reny sy zanaka ny reny rehefa manan-janaka dia miahy ny zanany izy hoe misakafo ve ny zanako mijaly ve ny zanako raha mijaly izy dia ahoana ny ahafahako manampy azy mba hiala amin'izany fijaliana izany zany ny tokony ataon'ny mpitondra. Matetika nena matao secrétaire national ho anareo mpanapolitika sy ireo izay mieritreritra iretsaka fidina ho filoham-pirenena dia miraikitra le propagande fampiasonana fotsiny ny kombakambava fotsiny raha azo ilazana anazy hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana itsika midina ny vidim-bary lasa 500 ariary ny kilao ary 100 ariary ny kapoaka
matetika izay ihany mizavatra mitranga fa rehefa tafiditra tafiperaka eo anivon'izay fitondran'izay le mpitondra anankiray dia adininy tanteraka izay zavatra zay sao dia izay ary no zava-misy aorinan'le propagande izay ho ataon'le candidat io. Eny e, zay moa zavatra efa fahita hatr'izay fa ankoatran'izay rehefa miresaka hoe vidim-bary matetika manko tarehimarika foana ny lazain'ny olona mitady fitondrana io zany milaza hoe rehefa tonga eo dia ataoko mora ny vary, rehefa tonga eo dia miadana daholo nareo azo 4 ela tsirairay ny vahoaka malagasy ohatra zany ka ny tanjona ny any ny lazaiko hoe zao ny asan'ny mpitondra tsy hoe anome an'izao sy zao fa ny tanjona dia zao ahasambatra ny vahoaka ahoana ny ahatonga azy ahavita iasa hihinana amin'ny alalany atsemboany ary tsy angalatra tsy hanao kolikoly zay ny tanjona satria zay ny ahasoa sy ahasambatra ny vahoaka malagasy fa ary izay zavatra zay no ahatonga ny programa an'asa mivoaka tsy maintsy misy zany hoe io tanjona io dia vina ka tokony manana vina fa tsy hoe tarehimarika fotsiny hoe zao ny vidin'izao tsy oatra zany fa hoe ahoana ny fijerena ny tontolo raha ohatra tonga eo amin'ny fitondrana ianao dia ahoana ny eritreretanao hitondrana ny vahoaka malagasy noho ny tanjona anananao zay zany le izy dia mivoaka ho azy avy eo hoe reto daholo zany ny zavatra tianay atao rehefa izahay ny tonga amin'ny fitondrana ohatra zao ny anay antoko PSD raha ohatra izahay ny tonga amin'ny fitondrana dia ataonay aloha izay ahatonga ny ankamaroan'ny malagasy anambola mahampy mba hanjifany entana zany hoe raha atao bankotokana zany dia ireo tantsaha ireo tsy anasa nefa tokony hiasa dia ampina ahoana ny ahafahany ahazo findramam-bola aingana ahafahany miasa satria rehefa reo olona ankamaroan'ny malagasy ireo no manambola dia lasa mamokatra afaka manao investissement industriel amin'izay satria rehefa manambola ny olona tsirairay tsy maintsy hanatsara izy ny trano fonenany tsy maintsy hanatsara izy ny fitafiny ny sakafo hohanina ny entanao tokantranona ahatsarainy ny fananany fiara ahatsarainy ny zavatra rehetra ka nohon' zany afaka mamokatra ihany koa zany ilay malagasy any amin'ny lafiny industrialy zay ohatrohatra zay zany ny vinanay antoko PSD satria miresaka vina ihany isika ary ny fampianarana moa zany dia atao mifandray amin'izany ny zaza malagasy ampianarana ny zava-misy eto Madagasikara mba ho izy no patron fa tsy vahiny foana no antsoina anamboatra zavatra eto satria ny vahiny manko manana n'ilay hoe fahalalana tsika zany nampianarina zavatra tsy izy satria tsy miasa eto amin'ny tanintsika dia ny zanakitsika ampianarina hoe mahafantatra tsara ny zavatra eto mba havita hiasa ny zavatra eto havita ho lasa industriel zay zany ohatrohatra zay zany ny vinanay antoko PSD ho avy ny fifidianana amin'ny taona 2024 Ramatoa secrétaire national ny antoko PSD betsaka izay teboka maromaro ho anisany ho tanterahany antoko politika PSD fony eo amin'izay fitondrana sy fitantanana firenena malagasy izay efa manana candidat ve ny antoko PSD amin'ny fifidianana ho avy amin'ny 2024 io ary mety afehan'izay fepetra rehetra izay ho takinareo izay hoe io candidat izay ho eritreretinareo ho apetraka ho fidiny malagasy amin'izay fifidianana ho filoham-pirenena izay eny antoko politika ny antoko politika tompoko dia tsy maintsy mieritreritra andray ny fitondrana ka mazava ho azy fa tsy maintsy manana candidat ny antoko PSD kanefa kosa mety tsy iray ihany ny candidat satria ny antoko misy olona maro ka ny fanapahan-kevitra dia any mpikatroka ny tenako zao dia candidat ao anatin'ny antoko raha tahiny ka lanin'ny antoko ny tenako dia candidat nefa tsy zarery fa mety misy olona hafa ihany koa mety ho candidat ao anatin'ny antoko ka anjaran'ny antoko no mieritreritra an'izay sy manapa-kevitra rehefa tonga ny fotoana
fa tsy manakana ny antoko zany a ahafantatra tsara hoe inona ny politika ampiarina tsy mampiova ny tsy hoe mifiovan'ny candidat akory ny ampiovan'ny politika ny antoko politika ny antoko ray ihany fa ny candidat mety ho hafa fa io a démocratie tanteraka no iainana ao anatin'ny antoko ka izay ilaniny be sy ny maro antoko PSD aiza hoaiza indray tsika eto Madagasikara aiza daholo ny faritra efa mandrakotra ity antoko politika PSD ty tamin'ny fa 7 volana jolay 2014 ny tenako no lany tao anatin'ny antoko hitondra ny antoko ary tamin'izay fotoan'izay dia tsy dia nisy les bases zany hoe tsy nisy eran'ny Madagasikara ka nanomboka teo zany dia tena niezaka mihitsy ametraka ny base ara-panjakana ny section ny antoko PSD ka efa maromaro ihany ny fa nipetraka izay manerana ny nosy ohatra zao ny faritra Menabe dia efa misy daholo ny district rehetra ary efa miditra ny amin'ny commune ny faritra Atsimo andrefana dia efa misy district maromaro fa mbola tsy rakotra moa ny rehetra miditra koa zay any amin'ny faritra Androsy Anosy ny aty avaratra moa dia efa andala ampanaovana azy ny efa mipetraka ny eto Mahajanga ny amin'ny district hafa dia andala ampanaovana azy ny any Ambatoboeny sy Marovoay ny faritra Sava no efa manao ihany koa ny andala ampanaovana azy ny faritra Atsinanana moa zany Tamatavy dia ny Ambositra koa moa no efa mipetraka sy Moramanga dia zay angamba no azoko lazaina fa tena andalana daholo ao anatin'ny fametrahana ny section ny base ny PSD eran'ny Madagasikara mety ho tafapetraka ve zay fametrahana ny base ny ao anatoko PSD zay miloha ny fifidianana amin'ny taona 2024 raha matoa secrétaire national iheny tompoko zay ny ezahany satria ny base ane miasa ho an'ny fifidianana anisan'ny asan'ny base ankoatrany hoe adidiny antoko amin'ny fanabeazana olom-pirenena vanina dia miasa koa mandresy lahatra ho an'ny fifidianana ka zay no irina nefa kosa tsy azo tereniko masaka koa izy io fa tsy maintsy olona resy lahatra olona azo antoka fa mahafantatra ary manaiky ny politika izay atolotry ny antoko PSD ary fantatra fa hanatanteraka ka zay tsy zavatra moramora izy io ezaka tsy maintsy atao fa za tsy hoe mpaminany akory ka afaka ilaza hoe tsy maintsy rakotra daholo fa irina aloha izay amarapararana ny resadresaka atsika amin'ity ariva ity tompoko lasy tompoko vavy raha matoa secrétaire national afaka ampisavinao kely vetivety ho an'ny mpijery atsika ave amin'ity ariva ity hoe iza ity antoko PSD ity tamin'ny taona firy no ny foronany nanahoana ny fa iza no namorina azy aiza ho aiza izy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao eny tompoko ny PSD tompoko dia teraka tamin'ny fa 20 Desambra ny taona 1970 zay mahatonga hoe 70 taona katroka izy tamin'ny faran'ny taona lasa teo nanaovantsika fety teto Mahajanga président Tsiranana moa no anisan'ny namorona azy niaraka amin'ny ekipa tamin'izay fotoan'izay moa André Resampa Aride Célestin Boutouké Raymond tsy tadidiko tsara ny anaran'izy rehetra fa ny azo lazaina dia ekipa manerana ny Madagasikara no namorona ny antoko PSD tamin'izay fotoana zay teto Mahajanga zany no namorona anazy ny antoko PSD moa zany tena traikefa goavana nataony dia ny nazahoana ny fahaleovantena ny Madagasikara tamin'ny fomba serasera tsisy raha latsaka tsisy ady fa tena noho ny fahaizana miresaka ny fahaizana fampiraharaha tamin'ireo frantsay tamin'ny fotoan'androny nitondra ny Madagasikara tao anatin'ny 4 ambin'ny folo taona ny antoko PSD
io moa zany tateoriana tsy misy koa zany hoe antoko anjely eto ambonin'ny tany zany betsaka ihany koa ny lesoka tsy maintsy lazainy zany fa na dia fa ny zava-misy kosa na dia besaka aza ny lesoka raha jerena raha oharina amin'ny tantara nisy taty aoriana dia ohatrany hoe ambany le lesoka tamin'izay fotoan'izay nefa kosa nahongana fanjakana tsy nisy an'izany kolokolo zany ny kolokolo taty aoriana tamin'ny taona 2007 vao hita na tamin'ny fitondrany général Ramanantsoa nisy an'ireny resaka sympa tsy verena koa fa tsy izay moa ny votoatondresaka eto Androany fa tamin'izany fotoan'izany aloha dia azo antoka fa mbola tsy nisy ny kolokolo. Ho an'ny antoko PSD manokana raha be dia be ny liana dia hiditra ao anatin'ity antoko politika ity aiza ny toerana mety ahitana an'izay raha itsika eto Mahajanga raha matoa secrétaire national ny antoko PSD. Raha ohatra misy moa ny olona liana dia afaka manantona ao amin'ny cyberpatati eo akaikin'ny office de tourisme eto Mahajanga ampitany sekoly Saint-Gabriel satria efa nitsangana ny bureau eto Mahajanga zany hoe nitsangana efa natao ny fivoriana ny fifidianana efa misy fa andala ampamitana ny taratasy ara-panjakana any amin'ny fanjakana mahefa zany zareo amin'izao fotoana izao ka tena asaina mihitsy ny olona zay ny vahoaka zany mba hoe zay liana dia anantona hoe mba tia fantatra manokana hoe inona ny politika zany antoko PSD zany dia afaka manantona dia raisina antanandroa. Izay ihany koa no etsika mamarana ny fifampiresahana niaraka tamin'ny Ramatoa secrétaire national ny antoko PSD Ramatoa Eliane Bezazy mankasitraka anao tompoko. Misaotra ny M3 TV moa nanasanay ary nahafahanay naneho hevitra sy nampahalala bebe kokoa ny antoko izay tarihinay ary mirarisoa atsika mianakavy nijery hatramin'ny farany. Misaotra tompoko. Isika rehetra tokantrano koa dia ankasitrana nanaraka sy aniano ny ay roa mianaka tamin'ity ariva ity mame fotoana indray tenako ho amin'ny manaraka indray ho amin'ny fandarana mandray vahiny manokana. Filma tompoko.